Fanolorana sy fanohanana ny kandida ben'ny tanàna Christine Razanamahasoa dia ho avy ho tonga eto amintsika eto Fianarantsoa ny filoha nasionalin'ny Mapar Andry Rajoelina. Ny zoma 24 jolay izay hafanain'i Tsiliva. Any daholo anao kilalaka e, alado zay tsy mihetsika. Tence Mena. Damama. Simonda. Melky. Tsy anao irery ny eto an-tany fa mbola misy maro tsy. Raboussa. Lazaina fa ratsy taiza, vela mandresy amin'izay drafitra hatraiza hatraiza. Koa aza adino ary ny fotoanantsika, ny zoma 24 jolay eto Fianarantsoa. Ben'ny tanàna Mapar miaraka amin'ny Président i Andry Rajoelina. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra. Ho fanolorana sy fanohanana ny kandida ben'ny tanàna Ratsiraka Elysée dia ho avy ho tonga eto amintsika eto Toamasina ny filoha nasionalin'ny Mapar Andry Rajoelina ny alahady 26 jolay izay hafanain'i Tsiliva. Any daholo anao kilalaka e, alado zay tsy mihetsika. Tence Mena. Stéphanie. Simonda. Kapepiky. Koa aza adino ary ny fotoanantsika, ny alahady 26 jolay eto Toamasina. Ben'ny tanàna Mapar miaraka amin'ny Président i Andry Rajoelina. Fa ny fitiavana no lehibe indrindra.